Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra mpanaraka ny pejy amin'ity takariva ity. Araka ny filazana izay efa napetraka mialoha teo, adiny iray lasa izay, dia te hitodika manokana aminao Andriamatoa Filoha, Votre Excellence, Président de la République de Madagascar, Andry Nirina Rajoelina. Raiso toy ny dinika manokana privé izao ataontsika mirahalahy izao. Betsaka ny efa naneho hevitra, tsy hipasoka ny efa malama intsony aho. Betsaka ny kikiaka sy ny antsoantso, fahatezerana, tsy hanampy izany intsony aho. Fa eto kosa aho raha mitodika aminao dia karazana tête à tête no ataoko aminao raha sitrakao. Tête à tête izay angatahako aminao hoe esory aloha ny casquette maha filoham-pirenena anao amin'izao minitra vitsivitsy izao. J'aimerais parler à l'homme qui s'appelle Andry Nirina Rajoelina et non au président de la République de Madagascar. Je répète, je m'adresse à l'homme qui s'appelle Andry Nirina Rajoelina et non au président de la République de Madagascar. Mitodika amin'ilay raim-pianakaviana, dadan'ireo zanakao aho en tant que père, izaho koa eto anoloanao en tant que père. Amaha raim-pianakaviana anao koa no itodiako aminao. Andao hajanontsika mirahalahy ny titre-ntsika respective. Ianao filoham-pirenena, zaho pastora. Kanefa na izany na tsy izany dia manaraka eny ihany ny maha pastora ahy satria fantatro fa amin'izao ora sy fotoana izay itenenako izao, Ary hitako fa efa nanao fanambarana ianao fa hanao fanambarana amin'ny vahoaka Malagasy amin'ny 8 ora alina. Dia tsy afeniko aminao fa nony nahitako an'io nanapa-kevitra hoe hanao an'izao teny izao aho mba ho hanampy renfort ilay feo kely henonao ao anatin'ny fonao amin'izao fotoana izao. Fantatro fa renao io feo io. Ary mety manelingelina anao io feo io kanefa ho amplifier-ko io feo ao anatin'ny sainao sy ny fonao io izao. Izay mahatonga miteny hoe je m'adresse à l'homme et non au président. Je m'adresse au père de famille et non au président de la République. Tête à tête hoy aho satria amin'ny fiainana olombelona anankiray dia misy an'ity teny ity lazain'ny mpandinika hoe un jour viendra dans l'histoire d'un homme, il sera au rendez-vous face à sa destinée. Any andro anankiray ny olombelona anankiray izay ny mpitarika rehetra eto ambonin'ity tany ity na mpitarika ara-pivavahana izy na mpitarika ara-politika izy dia tsy maintsy misy an'ilay atao hoe le grand rendez-vous contre soi-même. Misy io. Ary za mieritreritra fa tonga le fotoana zay hanaovanao rendez-vous amin'ny tenanao Andriamatoa Filoha. Ce grand rendez-vous, il faut pas le rater, Monsieur le Président. Satria izao, io an dia tsy maintsy enao rery sisa sy ny enao, enao sy ny tenanao, le moi et le soi, miala tsiny mampiasa terme technique, no mifampiresaka eo. Handray fitenenana anao afaka ora vitsivitsy, ary mino aho fa efa vita ny kabarinao, na mety mbola eo am-pandrafetana azy miaraka amin'ireo membre ny kabinetranao. Fa mba hisisika kely eo akaikinao ihany Andriamatoa Filoha, mba hiteny amin'ilay soi ao aminao, satria ilay moi aminao no eo alohako koa amin'izao fotoana izao. Ao amin'ny fiainana un vrai leader, efa nanaovana fampianarana teto amin'ity pejy ity. Un jour vous serez seul face au monde entier. Ho irery ianao manoloana an'izao tontolo izao. Tsy afaka ny hanampy anao mihitsy ireo mpiray donak'afo aminao amin'io rendez-vous anankiray io. Eny na ny vady aman-janakao izay tena akaiky anao indrindra tsy afaka ny hanampy anao amin'io grand rendez-vous ianao sy ny tenanao io. Fa eo ianao mifanatrika amin'ny tenanao. Ary io rendez-vous io ce sera un combat contre vous-même. Tantaran'i Jakoba. Handroso Jakoba, io ilay rahalahiny izay nanana kakay taminy nandritra ny taona maro satria nangalariny ny fizokiany. Izany hoe histoire de famille izany. Fantany tsara fa revanchard ny rahalahiny. Handroso izy, fahafatesana no miandry azy. Dia niezaka izy nanambitamby an'io rahalahiny io, Andana mantsy an'ilay vadiny anankiray, Lea, mitondrà anao ondry aman'osy aman-jatony, tambatambazo i Esao. Dia avy eo nalefany indray koa ny vadiny faharoa, i Rahely, raha tsy mety izy dia tambatambazo amin'ity ondry ireto indray izy. Hihemotra izy, Labana ao an-damosiny, ny dadatoany, ilay nifitahany sy nangalariny. Eo Jakoba, il est seul. Ny vady aman-janany tsy afaka manampy azy, ny eo aloha miandry azy, ny ao aoriana miandry azy. Inona ny zavatra nitranga tamin'iny andro alina iny? Fantatro fa mamaky Baiboly ianao Andriamatoa Filoha, satria kristiana, fa mampahatsiaro fotsiny aho. Tao anatin'io fotoana io dia niady, voalaza hoe niady tamin'Andriamanitra izy. Métaphore ilay izy fa tsy niady tamin'Andriamanitra izany izy. Tsisy olombelona afaka hiady amin'Andriamanitra izany ka ho velona. Fa miady amin'ny tenany izy. Oui, miady amin'ny tenany izy. Hoe inona no ataoko? Dia teo izy no nandongalika teo anatrehan'Andriamanitra hoe, Tsy avelako anao raha tsy mitaha. Satria ilay Jakoba fetsifetsy ratsy, ilay Jakoba mpangalatra, ilay Jakoba nanao hafetsena mba hangalarana ny fizokian'ny rahalahiny, tsy mahavonjy azy intsony ny hafetseny. Tsy mahavonjy azy intsony ny tongony hoe, Ho eto ara-tongotro. Satria novelesin'ilay anjely izy dia voa ny valahany dia handicapé izy. Tsy afaka mahavonjy azy intsony. Io ilay hoe un moment donné de notre vie nous serons seuls et izay seul izay nefany an important be satria rendez-vous amin'ny tenanao ilay izy. Tadidio io tantaran'i Jakoba io fa rehefa nanaiky i Jakoba fa tsy mahavonjy azy ny tongony. Rehefa nanaiky Jakoba fa tsy tafavoaka intsony izy fa il est au pied du mur, dia izay ny lehilahy vao nilefitra ka niteny hoe, tsy avelako anao raha tsy mitaha. Tsy mora ny orgueil présidentiel, je le sais, parce que vous avez les pleins pouvoirs dans vos mains. Vous avez l'armée, vous avez la gendarmerie, vous avez l'argent, vous avez la gloire, vous avez la puissance. Dia gadran'io bulle io ianao. Ary rehefa gadran'io bulle io ianao dia déconnecté amin'ny réalité ka tsy mahita intsony ny réalité aty amin'ny base. Ny vahoaka izay entinao Andriamatoa Filoha efa misotro rano tay fona tompoko eto amin'ny alitara no miteny eto. Ny vahoaka izay efa entinao Andriamatoa Filoha efa misotro rano potaka. Ny vahoaka izay entinao Andriamatoa Filoha maty ny hanoanana. Fa izao problema rehefa bulle ao anatin'le bulle io ianao satria ngeza loatra, tsy mamehy tsiny anao aho, ngeza loatra ilay ilay environnement nao izay nanageja anao, namatotra anao, tsy hitanao intsony izany. Ka za mba te ho feon'le conscience nao hanampy anao kely ao anatin'izay zavatra izay. Faharoa, je m'adresse aux pères de famille. Vous êtes un papa. Oui, tsy olona tezitra no miresaka aminao izao tompoko, ezahako mihitsy ny mampisaraka ny conviction politikako sy ny maha pasteur ahy. Za manana conviction politikako ary efa mazava be le izy angambany fa tsy afenina intsony. Fa elah c'est le pasteur qui parle. Et pas le citoyen malgache. C'est le pasteur qui parle. C'est pas facile izao exercice ataoko izao fa tena mivavaka hoe tsy maintsy miteny sao ananako tsiny eo anatrehan'Andriamanitra. Je m'adresse au père, au papa. Manan-janaka ianao Andriamatoa Filoha. Tena tianao ireo zanakao ireo matoa hamonoanao tena. Fierté-nao ireo. Iza ny père de famille tsy ho fier amin'ny zanany? Tsisy. Na dia hatramin'ny zanaka farany maditra aza. Mbola ireharehantsika foana izany. Diniho ny hoavin'ireo zanakao ireo. N'écoutez pas ce que disent les gens autour de vous. Mandainga daholo ireo olona manodidina anareo fa miaro ny poketrany. Miaro ny quatre-quatre-ny. Miaro ny villa-ny. Miaro ny compte en banque-ny. Fa ianao dia aroson'ny olona eo amin'ny lavaka mangitsokitsoka. Fa jereo ireo zanakao ireo tompoko. Jereo. Fahatelo manarakaraka an'izay. Mitodika aminao amin'ny maha kristianina katolika anao aho. Pastora aho an, kanefa na izany na tsy izany dia manana sensibilité katolika koa aho amin'ny atao hoe fiarahana amin'ny œcuménisme. Fantatrao tsara fa ao amin'ny soratra masina ao misy an'ilay teny hoe. Ny ranomason' ny vahoaka, hozy izy, dia voatahirin' Andriamanitra ao anaty tavoahangy. Ny ranomason' ny vahoaka dia voatahirin' Andriamanitra anaty tavoahangy. Andriamatoa Filoha, tena amin'ny fo tsy miangatra no itodihako aminao hoe tsy renao ve io ranomason' ny vahoaka miakatra any amin'ny Tompo io? Midradradradra ny vahoaka. Ranomaso peu importe hoe avy aiza io, tsika tsy hiditra polémique intsony satria efa efa mazava, efa samy milaza ny heviny daholo fa misy ranomaso de part et d'autre fa ranomaso daholo ny anaran'izany. Dia ny zavatra tsara ho fantatrao tsy sanatria fampieritreritra fampihorohoroana na menace dia ity. Rehefa tonga any amin'ilay Mpahary azy ny ranomason'ny olona, dia jamais iny miverina fotsiny, fa ho raisina tanana. Ho anao izao ny Soratra Masina, efa reko ny fitarainan'ny oloko, hozy Andriamanitra, ka dia nidina aho izao. Mampatahotra iny teny iny hoe nidina aho izao. Rehefa Andriamanitra naka décision hidina aho izao, sarotra izay ny toe-draharaha. Le grand pharaon avec ses chars miaraka amin'ny maramilany sy ny kalesy tena nanana ny heriny oui fa rehefa hozy Andriamanitra hoe stop dia stop dikan'izay an manana ny herinao ianao manana ny tanjakao ianao manana ny miaramilanao ianao fa tsy mihoatra noho farao ianao. Dikan'izay an, tadidio hoe fantaro aiza no ametrahana ny tongotra. Fa rehefa tonga amin'ny atao hoe point du non retour ny alahelom-bahoaka tonga eo anatrehan'Andriamanitra, sarotra, sarotra ny hiverenan'izany rehefa avy eo. Farany dia hitsahatra aho satria fantatro fa sarobidy ny fotoananao Andriamatoa Filoha. Dia hoy aho hoe efa renao daholo izao ny feon'ny olona rehetra eo amin'ny réseaux sociaux na any ivelany, mino aho fa manana olona be dia be ianao mihaino ary mitatitra, ary misy moa manao tatitra vilana fa na izany hitanao ny zava-misy, tsy afenina anao izany. Dia hoy aho hoe vous avez encore l'occasion de sortir par la grande porte. Saisissez-la. Saisissez-la tant qu'il est temps de sortir par la grande porte. Satria ao anatina étape critique tsika izao. Izay no teny fohy sady lava izay nahatery anay ka nahatonga anay hiteny hoe tsy maintsy hiteny. Fantatro fa je suis rien du tout face à vous. J'ai aucune force, ni pression, ni lobbying, j'ai rien. Mais je dois parler. Hozy izy ny tenin'ny Soratra Masina hoe, Mitenena ihany na hihaino izy na tsy hihaino. Dia miteny aho. Fa la balle est dans votre camp. Zay fotsiny ny ilaiko hoe azonao averina indray ny casquette maha filoham-pirenena anao fa mba nangatahako minitra vitsivitsy ianao hiresahako aminao hoe j'aimerais parler à l'homme, j'aimerais parler au père de famille, j'aimerais parler au leader satria samy manana izay titre izay tsika mirahalahy na dia tsy mpitondra fanjakana ara dia mitondra fiangonana, na dia tsinontsinona ara dia mba raim-pianakaviana, na dia tsinontsinona ary aho dia manana andraikitra ihany koa mitondra vahoaka, mety à échelle kelikely. Ny Tompo hanome anao ny tolo-tsaina hampahiratra ny masonao ary farany tena farany adinoko, mitokàna kely ao amin'ny efitranonao mangina aloha izao na ao amin'ny birao. Dia votre soi vous attend là, Monsieur le Président. Le moi efa ao, fa votre soi vous attend dans votre bureau. Parlez-en avec lui. Parle avec ton soi. Dia ho fantatrao inona ny décision ho raisinao rehefa avy eo. Ne ratez pas ce rendez-vous. Ne ratez pas ce rendez-vous. Adidiko miteny an'izay a, anjaranao ny manapa-kevitra, tsy mpanome baiko akory fa mpitondra hafatra fotsiny ihany. Samy hitahian'Andriamanitra, mirary soa anao, mirary ny fitahian'Andriamanitra koa ho antsika Malagasy rehetra, fa dia eto isika samy mivavaka ny hanomezan'Andriamanitra tolo-tsaina sy fahendrena ny tsirairay. Hoy aho foana hoe manoloana ny toe-draharaha toy itony dia zava-madika ny toeran'ny fo sy ny saina. Ilaina ny hafanam-po fa ilaina koa ny saina mangatsiaka mandini-javatra. Samy hitahin'Andriamanitra. Mirary soa tompoko.